Salama aby ry fanagnandray ry fanagnandreny. Mbola eto ndraiky raho hitondra hafatse aminareo ray naho reny, nareo mpanjaka, nareo volamena. Ka ty hafatsy indesiko eto zany hampahafantatsa anareo mikasiky io fanjakam-pisorona io. Satria marobe amintika agny tsy mahay fanjakam-pisorona zao. De ino moa ty fanjakam-pisorona? Eh, mety fa haintika le mpisorona satria anagnantika mpisorona zay, tika managna mpisorona abiky. Haintika hazomanga zay. Fa ho hazavaiko amiareo antsipiriana zany mombamomba izay fanjakam-pisorona zay. Mba hahatonga anareo hahafantatsa azy soa zany, amizay nareo mirisika amizay zany hanangana azy amy fananganana fanjakam-pisorona zao, mirisika hanohagna ny tatandraza amizay. Fa biby raha tsy fantatsy io. Ka hampahafantarako anareo zany ty mombamomba io fanjakam-pisorona io. Iraho manty, iraho ma efa haiareo, efa nanao présentation tagna taloha raho tamy video-ko taloha rey, tamy video nalefako taloha rey hoe ty agnarako tsy matahots'aly. Fa ampahafantarako anareo zany mikasika io fanjakam-pisorona io. Fampahafantarana voalohany, maro ty ndaty magnontany ty hoeke, ino ma fanjakam-pisorona indesy tatandraza zao? Ino ma fanjakam-pisorona ambara tatandraza zao? Ka izay zany hazavako amiareo, mba ho fanta'areo fa nagnandray, mba ho hai'areo fa nagnandreny. O fanjakam-pisorona io zany e, Fanjakan'Andriagnahary, Fanjaka i Jesosy, Fanjakam-panjaka zany. Nampidigniny boaka an-dagnitsa agny zany io e, hapetraka eto amintika ambony tany etoagna. Hapetraka amintika eto Madagasikara etoagna zany. Zany hoe zany fanjakà ilay mpanjaka ilay fanjakam-pisorogna io. Tsy fanjakà o ndaty fa fanjakà o mpanjaka, fanjakam-pisorona. De itikagna amizay zany ty vahoaka e, itikagna zany ty ndaty e, hanjaka miaraka ama ao anaty fanjakam-pisorogna io. O fanjakam-pisorona io fanjakan'ilay mpisorombe, i Jesosy anak'Andriagnahary. Ka hamonjegna antikagna zany ny antony nampidigna io fanjakam-pisorogna io eto ambonin'ny tany zany. Ka i tatan-draza zany ty nirahan'Andriagnahary, o tatan-draza io ajalahy, rangahy, mpitoky be io, misaontsy amin'Andriagnahary isan'andro isan'andro avao reke, mpitoky, tena mpitoky be mihitsy, mpitondra hafatsin'Andriagnahary io o tatan-draza io. Ka notendren'Andriagnahary maha mpitoky azy zany, notendren'Andriagnahary zany reke hitondra io fanjakam-pisorona io ka hapetraka amintikagna eto dia itikagna hamonjegna antikagna abiky zany, indrindrandrindra itikagna taranak'i Joda, itikagna tandroy jiabiky zany no Tompo raha io. Ka manentagna antikagna aby ry fanagnandray ry fanagnandreny mba tsy hitaredretsy, mba tsy hisalasala fa hanohagna ny tatandraza amizao fampijoroana fanjakam-pisorona izao. Ndao tikagna hifidy tatandraza fa io no filoha fanjakam-pisorona ey. Ka mangataky fa tsy ho tombotsoa ho azy raiky avao raha io fa ho tombotsoa antika abiky. Le ampahafantariko anareo koa zany fa izany rehako zany tsy vandy. Ity zany no lalam-panorenana io fanjakam-pisorona io, ty. Io lalam-panorenana ty. Tsy lalam-panorenana repoblikana ty fa lalam-panorenan'ny fanjakam-pisorona zany tiky. Efa ato aby zany rafitsy jiabiky fa agnaty lalam-panorenana. Lalam-panorenana toy zany nindesy tatandraza baka an-dagnitsy agny, nampitondrasin'Andriagnahary azy de arafitsy teo ambonin'ny tany etoagny. Ka ity lalam-panorenana ity a, nosoratagna tamin'ny teny gasy ty, amin'ny teny gasy misy vakigny amin'ny teny gasy toy teny gasy ofisialy fa tsy teny frantsay, tsy teny français, tsy teny anglisy, tsy tenim-bazaha zany fa teny gasy ofisialy haintsika mamaky. Ary ty lalam-panorenana ty a, ze ndaty mahay mamaky teny Mahay mamaky soratsy, ho zaragny toy tsiraidraiky jiabiky. Amizay mahay lalàna jiaby ndaty io. Fa mateteke maka iareo repoblikana, iareo fanjakana demokrasia, tsy tsy ambara iareo zany ty lalam-panorenana. Tsy ampahafantarigny ndaty lalàna ao vao avy eo amizay gadragadra iareo fahatany avao ndaty io raha vao mandika lalàna. Ndaty io tsy mahafantatsy lalàna. Fa ity zany zaragny maimaimpoana. Le ho fanjakam-pisorona io zany ty tombotsoa homegny azy araka voalaza ty lalam-panorenagna toy. Amy ty toko faharoe, andininy fahefatse, le milaza manao ty tihoeke, Fiadanam-be no tanjon'ny fanjakam-pisorona ho amin'ny vahoake rehetra. De io fanjakam-pisorona io zany hanangana ekôly, zany hoe lakilasy fianarana ajaja. De io ajaja mianatsy ao anaty ekôly io zany ato amin'ny fanjakam-pisorona zany mianatsy maimaimpoana tsy mandoa drala. Tsy mandoa na 10,000, na ty sitilô e, na ty kahie e, na ty raha ty arodasy e, le i fanjakagna iabiky zany, fanjakam-pisorona miantoko azy. Inareo ray aman-dreny, fanagnandray fanagnandreny izay managnanaky mianatsy agnaty ao, tsy mandoa kolazy na dia ray. I ana'oy manomboky mianatsy manomboka amy T1 jusque mianatsy any amin'ny université, le tsy mandoa drala fa mianatsy maimaimpoana de omena asam-panjakana maimaimpoana koa de mahazo karama ka na fa miasa am-panjakana. Izay zany ty antony fanjakam-pisorona toy fa tsy manahaky repoblikana io. Ary tena fianarana tena marina, fianarana vrai, raha jiaby koa ianarana ao anatin'ny io école io. Maromaro ny école izay hatsangana, lakilasy hatsangana. Fenoy manomboka amin'ny fokontany izay, manomboka amin'ny fokontany jusqu'à amin'ny commune, jusqu'à any amin'ny district sy ny province izay école izay. Ary tena école manara-painga tsy jiabiky zany. Tsy vitan'izay koa fa hasiana koa hopitaly, zany hoe zany hopitaly re, fitsaboagna, toerana fitsaboagna de misy dokotera. De ireo hopitaly ireo hasiana koa manomboka amin'ny fokontany jusqu'any amin'ny commune, jusqu'any amin'ny district, manerana an'i Madagasikara iray manontolo. Ka io hopitaly io koa ze ndaty mitsabo ao koa zany na ino ino ty aretiko ndesiny ao, tsy mandoa drala koa riha na 10,000. Zay zany mahazo tombotsoa homen'ny fanjakam-pisorona antikagna vahoaka. Tena marina raha rehafiko zany, ty lalam-panorenana, afaka omegna anao ty lalam-panorenana ty de vakio ato raha zay, fa ato, tsy hoe zavatra tsy solesole, tsy hoe tsy vandevande, tsy hoe izaho mavandy amiareo ray naho reny, fa tena marigny mihitsy raha rehafiko zay. Ka izay zany ty hasoa ty fanjakam-pisorona toy, lakilasy bojo, fianarana ajaja koa bojo, hopitaly fitsaboana bojo. Efa misy dokotera maromaro efa resy lahatra hiasa ao fa aza matahotra nareo hasiana ary efa mandeha projet zay fa hatsangana manerana Madagascar manomboka izao ka magnentagna antika agnaby fanagnandray fanagnandreny hanohagna ty raha soa toy hanohagna soa anie zao e io anantika gne hianatsy bojo avao itika gne hitsabo bojo avao tsy handoa drala tsy hivily fagnafoly karazam-pagnafoly koa efa hita ao satria dokotera be hitsabo zany Fanjakana avao ty miantoka azy. Fy fanjakam-pisorona fa tsy fanjakan'ny repoblikana. Ka andao tika hifidy io tatandraza, ndao tsika hifidy tatandraza, ndao tsika hanohagna tatandraza, andao tikagne, andao tikagne hiara-hienga hampijoro fanjakam-pisorona io fa itikagna ty Tompo. Izay zany ty fagnambaragna voalohany mikasiky fanjakam-pisorona io ry fanagnandray ry fanagnandreny fa de misaotsa anareo, misaotsa anareo ry abarieny nagnaraky izay hafatse nataoko zay. Magnentagna antika agnaby koa mpanao Facebook raho mba hanaparitaka izao hafatsy izao, le aparitaho areo ny fanagnan-draho ambanivolo agny izao hafatsy izao, satria amin'ny ville avao moka tsy misy Facebook io fa ambanivolo agny tsisy, fa aparitaho areo ny fanagnan-draho, talilio areo agny izao rehafiko izao, mba ampitapitao areo ny fanagnan-dray fanagnan-dreny manerana Madagasikara, indrindra indrindra faritany Androy. Saotra Ragnandria.